amin'ny tsenam-barotra rehetrarehetra. Dia izay an, entana ao aminay an, original et garantie. Dia manao livraison gratuite izay an, dia service après vente, dia installation gratuite. Cosmos no manao an'izay. Ny ato amin'ny Cosmos Tsiadana izany an, no maha kelikely ny magasin, dia ny électroménager no tena hita ato, dia ny petit électroménager. Misy télé, frigo, dia ny électroménager majinijinika kely. Misy fihenam-bidy goavana be tsika androany, remise 50% amin'ny finday Huawei Y5, dia ny fer à repasser raha 36 000 ariary izy dia lasa 20 000 ariary, dia misy bundle koa ao, entana natokanay fanaovana pizza, yaourtière mitambatra miaraka amin'ny robot, dia misy fihenam-bidy. Ankoatra ny promotion hafa. Cosmos faha-12 izao ity sokafanay androany ity. Douzième magasin Cosmos. Ny Cosmos izany dia miezaka hatrany manakaiky amin'ny mpanjifa, dia miezaka manome ny zavatra tsara ho an'ny mpanjifa. Mety hisy antony manokana ve hisafidianana an'ireo hoe.